na fundo amin'ny mpiray-tanindrazana rehetra fa mieritreritra zahay fa ny antony sy ny fitandron'ny filaminana zany amintsika eto dia natao hiaro ny vahoaka sy ny fananana, ary izay no anananay toky nandehananay makatỳ satria misy mpitandro filaminana afaka hiaro. Gaga izay fa mpitandro filaminana ray no manakana fa tsy miaro. Le asan'ny mpitandro filaminana nefa natao hiaro fa tsy natao hanakana. Fa zahay diny eritreritra hoe fotoam-pivavahana ho aty resaky ty ka sanatria ve asan'inona no tokony atao eto amin'ity firenena ty rehefa tsy ho asan'Andriamanitra, rehefa tsy resaka ara-panahy, asa inona no tiantsika ho atao? Ka eto zahay dia mbola mametraka mandrakariva fa voaingana antsika teto efa mbola ralasa zay nahazo niditra teto nanao fotoam-pivavahana tato nangatatsodrano sisisy sy olo-mavambahoaka androany fa manino misy ambadika ve le politika? Fa tsy tokony atao ambadika any le politika fa tokony atao manatrika, satria mpanao politika tsy tokony hanao ambadika politika fa tokony atao manatrika le politika hoe zao ny politika anay, ny antony tsy amelanay anareo atao mazava zany fa lasa misy fandirahirahana fotsiny le izy ka manahirana. Fa izahay dia tsy hitaona ny vahoaka aloha andeha ho vonony reto mpitandro filaminana reto, fa izahay ndraiky dia miteny fa hoe tsy mankasitraka zao zavatra ataony mpitandro filaminana zao. Le préfet de police amin'ny fivavahana ataonay ato amin'ny Maglo zay mahatonga anay mangataka aminareo tena hivavaka fotsiny zay eo fa tsy aninona cour des douanes satria fa mba suspendu izy iny zany zay mba gatany aminao zay tena ilamina fa tsisy discuter miaraka aminareo zay ahoana ny fomba daminana azy. Dia mino fa efa manotify nga mon préfet de police amin'ny tany amin'ny tribunal administratif iny iny manaraka ilay filosanteny finy zany dia magnifié suspensif aloha zay izy atao amin'ny proposition nareo zay no angatany aminareo re mba miangavy tena milamina zareo zareo tsy mba olona fa hoe manaja an'izay lalàna zay tokony ndraiky zay anatin'le toerana vedina mbola izy satria androany ihany no atao satria androany le demande ma ça prévu androany satria raha miha mitandray dia tsy ohatrany tsy mahatsotso le fait suspensif an'izy sonra be dehibe aminareo. Préfecture zany resaka lalàna moa ny atsika niresahana eto misy an'nefa le 2001-025 article 66 dia mirava hoe va m'intéresser l'ordre public zany le ina moa le requête nataonareo zany dia tsy manana effet suspensif mihitsy tonga nga mampatsika mahalala an'izay vola afaka am'teo zany zay hoe tsy possible zay arina fa hoe efa misy notification nandidy eny fa zay manaraka lalàna ihany koa possible suivant le article 66 63 fambedena hoe fa 66 nefa milaza an'izay koa 2001-025 eny tsika amin'ny rahalahy moa zany samy ianao koa avy any amin'ny préfet de police zay aty amin'ny modération aty zany mieveriko fa ampitainany amin'ny lehibe ihany koa zavatra zay fa ny mba ampitao amin'ny préfet monsieur le préfet de police ihany fa misy an'le acte ma tsy acte administratif ohatrany décision ohatrany mety misy dérogation any amina lazero zay fantatra tsara mihitsy na dia hoe au niveau ny OMC ary nareo nanavaka azy fa le niveau an'le acte mihitsy zany nytiresana ambony kokoa ny fanapahan-kevitra ny tribunal administratif zay satria juridiction reny zay lazaintsika zay fa zay reto ange tena engaviany tena milamina zareo tsy mba misy hoe menacena désordre ordre public amin'ny ary tena hoe fivavahana reto afaka miaraka mivavaka miaraka aminay eo anareo satria tena ho amin'ny firenena le izy zay mba zay mba tsy firesahana mba miangavy tena milamina zay tena engagement raisina zany tsy mba misy reo olona reo tsy mba misy olona hoe anokorota zany hatramin'izay tapanareo zany zavatra zay tsy mamanao an'izany fa hoe mba tombotsoa an'ity firenena tandazatsika ty menamenatra ihany zavatra mitanga fa variation ihany monsieur le préfet police raha mamely fampivavana aminy ity tena acte avy any amin'ny tribunal administratif donc ny loi tous les niveaux mihitsy zany niveau na texte zay ny ambony indrindra zany rehefa miakatra amin'ny haute juridiction zany resaka
miaga amin'ny tribunal na ny ACC zany na ny conseil d'état zany na ny zay angamba soumis amin'izay acte notre juridiction fady tao any amin'ny any vita ny eritreritrinareo fa mila ny anona angamba tena tsy mety moa izy fataratasy mila ny fataratasy eo maly mo anareo zany hoe misy point maromaro sarotra toviazany rehetradirana ioan'le zavatra misy eto amin'ny tanàna dinadina hoe circulation na tsy teny circulation loatra antsika zao eo ane zao dia fotoana ny da mila fafana nentinareo hoe akoatran'ireo point reo zany dia afaka manao eritreretana nataonareo nareo mo nanano eritrereto foana hoe tsy maintsy mahavoana eritreretinareo nefa tsy mo misana angambany mba reso monsieur le préfet de police angambany atam'izay teto amin'ny toerany ty kianjo amin'ny finoana masina raha misy ty tsy mba nisy olana teto tam'izay tato amin'ny toerany ty tsy nisy an'izany hoe korotanatsy na korotanareo zany raha zay reo nge tsy betsaky amin'ny pasteur mofa eo amin'ireo fotoana kely fotsiny zay dia mandeha zay aveo tsy mba misy hoe atam'izay nisy mianina tato tsy mba nisy an'izany kianjo amin'ny finoany ty no mba menay azy fa tsy hoe mivavakaria amin'ny aniny zay na zay ny baingabianay anao mihitsy mba ampitao amin'ny préfet de police fa miangava juste tsy ela kory azafady tsy mba tsara raha mba mahazo herim-panasika herim-pitiavana ahafahana mijoro amin'ny fitiavan-tanonazana dia anao fampavana fo dia fotsika fa raha mavaka ny firenena dia amety hodananareo dia samy mahetsy ary samy miandra fa zay miandra ny Jehova elatrano ambinana dia ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompontsika ataontsika ny hira zanahary eo atao ino ka ny razanay Antoko Andriamanitra no etaetanay hiasambatra ny firenenay hiatonga ny fiadanana zay fanambaranao ho an'ny olona rehetra mba hisitrahany vahoaka malagasy nefa tsy miafina natrehinao zany faniriana izany kanefa eo ny hery sy ny fisainana zay olona tazono ny fankahalana dia anao le Andriamanitra fitiavana no amindra fo efa koa ampahery anay mba ahafana mijoro mandrakariva ny amin'ny fitiavana ny vahoaka rehetra ary manokana amin'izany ny firenena malagasy sao manokanao zay ny mireto manokanao reto zay tonga ny voninahitra ranao kanefa koa dia mijoro ny amin'izany fitiava-tanonazany zany mba hanjakany ny fandriam-pahalemana sy ny fandrosoana ka andresena ny fahatrana eto amin'ny renivohitra ity ary manokana amin'izany manerana ny Madagasikara ankehitriny ray sarakety zay dia mombanay tompo fa zay ombanao dia tsy manatahotra ka dia ny fahasoavanao ry Jesosy tompo ny fitiavanao Andriamanitra ray ary fampiresina avy amin'ny fanamasina ampirahinanay mandrakariva anio ampitso ary ho mandraka izay amen dia miraso atsika rehetra tokoa